eo azany mety ho fahasarotana rehetra amin'ny fiainanay ankehitriny a, dia faly be izay tompo misaina hoe niazona ny fiainanay ianao. Mankasitraka anao amin'ny fona iray manontolo zahay. Fa Andriamanitra tsy mijerijery fahatany any ambony any ianao, fa miditra misehatra. Ary izany indrindra no hitenenanao aminay, anio mampianaranay tompo a, mangetahitanao fatratra ny aty anatinay. Izay Jesosy te hiaina an'izany fiainam-pakatoavana, mahita tsirony, mankafy mankatoanao. Dia misaotra ny amin'ireo olo malaza ny finoana atao anatin'ity baiboly ity, izay tianay irina indrindra hianarana manomboka amin'ity anio ity a. Jesosy mampianaranay, fanahinao no milalana any anatin'ny fona rehetra, dia azonay tsara ny ambaran'ny teninao, dia tsy azo ny sainay fotsiny, fa voaray ny ainay mihitsy a, dia ampiarinay amin'ny fiainanay andavanandro. Miara-mideranao sy manandratra ny voninahitrao izay amin'izany a, dia faly be izay tompo a, mandroso miaraka aminao, dia mitenena aminay, mampianaranay, fa vonina ihainoanao izay. Amin'ny anaran'i Jesosy a. Amen. Amin'ity taon'ity tsika sianao ilay tenin'Andriamanitra misoratra any anaty kalandrianao any, tadidinao ilay any amin'ny Apokalypsy 2:12, andao rangahy rahantsika sianao mamaky ny 1:12. Apokalypsy 2:12, 1:12 manao hoe: ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny rany zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nakamamy ny ainy intsony izy, na dia mifaty azy. Misentry kely hatrany rehefa miteny an'izay teny izay, fa tonga ny 1 Desambra, fiainantsika sianao mihitsy izany, fiainantsika sianao mianatra mankafy mankatoan'i Jesosy, na dia ho faty azy. Mankafy mankatoan'i Jesosy, na dia ho faty azy. Amin'ny nanomboka tamin'ny herintsika efa nanomboka niditra tao amin'ny bokin'ny Hébreux 1:10 mianatra ny fiainam-pankatoavana ankasitrahan'Andriamanitra. Fiainam-pankatoavana ankasitrahan'Andriamanitra, izay ny anarantsika tamin'ny heriny. Ary manomboka amin'ity anio ity a, dia mijery an'ireo olona izay lazain'ny Hébreux 1:12 hoe olona malaza. Raha sy niejerentsika sianao izay Hébreux 1:12 izay, itenenan'ny tenin'Andriamanitra azy hoe fa izany no nahatsara laza ny tolo. Le tolo antsy le tolo antitra be taloha zany le zavatra teneny, fa le tolo le olona fahinindry zareo, le olona taloha andreto jiosy izay nanorata izay nanoratra n'ity Hébreux ity, dia hoy izy hoe nahatsara laza. Zaravako te ampitanao an'izay fanamby vaovao izay. Mandritry ny elaela kely mihitsy tsika, misy karazan'olona hodiniantsika isan-kerinandro, tsika dia hiova olona diniana hatrany. Fa te amin'ny fanamby anao aho hoe tiany tompo ianao ho isan'ireo héros de la foi, ny fitenin'Andriamanitra azy amin'ny teny azy amin'ny teny frantsay, olo malaza ny finoana ary sakaiza. Tsy hoe malaza mieboebo le tiana ambara, fa tian'Andriamanitra ho voasoratra koa. Manahoana raha ianao koa any amin'ilay fanoratan'ny tompo ny cahier de souvenir, manana cahier mihitsy ny tompo any an-danitra any, malaky 3, dia ianao koa ao anatin'io soratra io, fa voasoratra hoe misy tiana kely ary ianao izy ilay anaranao, misy anao izay ambara hoe nalaza tamin'ny finoanan'Andriamanitra. Izany hoe raha afaka ny mampalaza anao, sa ianao malaza behivavy, sa malaza masika, sa malaza inona, mandao tsika sianao mianatra halaza amin'ny finoantsika izay hita taratra any amin'ny fiainam-pankatoavantsika. Midikany hoe mino dia hitantsika eo tsara izy androany, mijerentsika amin'ny tantarany Abela. Midikany hoe mino mankatoan'Andriamanitra izay. Amin'ity anio ity izany zavatra ianarantsika sianao dia andaontsika hianatra ny fiainam-pankatoavan'i Abela. I Abela no ianarantsika anio. Efa henonao izany a?
Tamy ianao vao mianatra sekoly alatsika sy ianao dia efa ianarana izany. Ao amin'ny Hébreux toko faha 1 andininy faha 4 no andao vakitsika sy ianao voalohany ane. Io no nanambarany tenin'Andriamanitra tahaka ny hoe famitinana ny fiainany Abela. Hébreux toko faha 1 andininy faha 4. Raha sitraka ao nao ndeha hiara-mamaky tsika na ohatra ianao en ligne any amin'izay misy ianao any vakio mafy hoe hoeninao tsara fa misy zavatra tiany tompo hianarantsika amin'ity nga Abela ity. Amin'ny anaran'ny tompo hoe finoana nanaterany Abela ho an'Andriamanitra fanatitra tsara no niany-kainy ka izany nanambarana azy fa marina. Satria Andriamanitra nanambarany amin'ny fanatitra nataony, ary amin'izany na dia maty azy izy dia mbola miteny any. Izay ny famitinana ny fiainany Abela. Dia mampieritreritra antsika sy ianao. Tsy fantatra ny fiainantsika raha nahaka ny endry Abela. Amin'ny herintsika hijery ny fiainany Enoka. Zavatra anankiroa zao tena tsy mitovy dia tsy mitovy an'ireo. Ny fiainany Abela izany tena fohy dia fohy izany trea. Ny fiainany Enoka indray, Enoka isan'ny olona tena lavo andro iainana teto ambony tany. 700 taona mahery ny iainany teto tany. Fa samy olo malaza ny finoana na firy taona ary sea no mbola hipetrahantsika eto ambony tany eto. Tsy misy dikany raha hoe mipetraka eto 70 taona tsika fa ny tadidin'ny olona momba antsika dia hoe makaiza ianona ihany ve? Ino le mpanao kolikoly be, ino le tsy haiko, ino mampalaza antsika. Fa na firy taona manahoana raha nalaza tamin'ny finoantsika, finoanan'ny tompontsika. Andao hianatra e, ianarantsika i Abela. Rehefa mianatra ny Abela sy dia tsy maintsy mianatra ny Kaina koa miaraka aminy. Avadio any amin'ny Genesis ny Baiboly se. Genesis toko faha 4 no jerentsika dia vakiko aminao ny andininy voalohany hatramin'ny faha 10. Genesis toko faha 4 andininy voalohany hatramin'ny faha 10. Izao ny soratra ao amin'ny anaran'ny tompony amin'ny Kaina sy Abela. Ary Adama nahalala ny Eva vadiny, dia nananana-keva ka niteraka ny Kaina. Ary izy efa nahazo zazalahy tamin'i Jehova. Ary niteraka ny Abela rahalany koa izy. Ary Abela dia mpiandry-ondry, fa Kaina kosa mpiasa tany. Ary rehefa afaka elaela dia nitondrany Kaina ny vokatry ny tany ho fanatitra ho an'i Jehova. Fa nitondrany Abela kosa ny voalohany terak'ondriny dia izay matavy. Ary Jehova nankasitraka ny Abela mba amin'ny fanatiny, fa Kaina mba amin'ny fanatiny kosa tsy mba nankasitrahany. Dia tezitra indrindra Kaina sady nanjobo na ny tarehany. Ary Jehova tamin'ny Kaina, nahoana ny tezitra ianao? Ary nahoana ny manjombo na ny tarehanao? Raha tsara toetra ianao moa tsy miramirana va? Tsy ho miramirana va? Fa raha tsy tsara toetra kosa ianao dia mamitsaka eo am-baravarana ny ota. Ary ianao no kendreny, fanindreny, kanefa ianao no tokony hanapaka azy. Ary Kaina niteny tamin'ny Abela rahalany, ary no notany etsah izy amin'ny rahalany, dia nitsanga ny Kaina ka nanatona ny Abela rahalany ka namono azy. Ary Jehova tamin'ny Kaina, izy Abela rahalanao, fa hoy izy, asa, mo mpitandrina ny rahalahiko va? Ary hoy Andriamanitra, inona no nataonao? Ny feon'ny rahalahinao mitaraina amiko avy amin'ny tany. Hatreo ny vakitsika, afaka mbola vakinao mitoy any, fa hatreo no ilaitsika andraisantsika ny ahafahantsika makatahaka tsara, ahafahantsika mianatra amin'ny Abela. Ny zavatra hitantsika eto aloha izany dia reto ny olona teraka voalohany teto ambonin'ny tany. Niteraka voalohany teto ambonin'ny tany nga Kaina izay. Raha mahatsiaro kely eo amin'ny Genesis toko faha 3 tsika dia hitantsika ny tantara hoe rehefa nanoty Adama sy Eva dia nitenenin'Andriamanitra vadio kely amin'ny toko faha 3 nge ny Baibolinao hoe izao tsara ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Eva ary amin'ny andininy faha 5 naresaka momba ny menarana
efa nytenin'ny saziny menarana, le menarana satana io zany, eo amin'ny 740 fa 540 ny vakitsika, dia ampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy, hoy Andriamanitra zany tamin'ny satana, ary ny taranakao sy ny taranany. Izy zany hoe ny taranaky ny vehivavy hanoritoro ny lohanao, ary ianao kosa hanoritoro ny ombelahitongany. Eritrereto tsara rehefa mamaky baiboly ianao dia ohatr'izay hatrany hatrany, ny sainany eo amin'ny toeran'ny Eva, toeran'ny Adama sy Eva zany. Nisy an'iny tantara iny dia izay ny zavatra eno ny tenenin'Andriamanitra hoe eniko fa nytenenin'Andriamanitra ao tamin'ny devoly zany zao nytenenin'Andriamanitra ny devoly hoe ny taranakitsika hono, mety mifampiresaka zany izy sy Adama, ny taranakitsika hono ny hanoritoro an'io menarana io, bevoka tokoa rehefa azonao tsaina le izy. Rehefa bevoka izy dia niteraka ny Kaina, toy ny inona re zany zao ny fanantenana tany anatin'ny Eva. Hitanao ny hevitry ny teny hoe Kaina, ny anaran'ny Kaina ny dikany hoe azo tamin'ny Jehova. Azotsika an-tsaina fa napetraky Eva mihitsy zao tao anatin'ity Kaina ity ny fanantenana hoe teraka le Kaina zany, ty amin'izay zany zao le hamalifaty an'le mpandainga mpamitaka anay iny, zay le tany an-tsaina. Fa tsy fantatra aloha zany zay tena filma niseho tao mpiasa tany Kaina, zay ny asa mandraharaha fataony. Fa rehefa teraky Abela, dia ny anarany Abela indray kosa ny dikany anarany Abela hoe fofinaina, na hoe vapeur, mielina, mandalo, zany ny hevitry ny anarana hoe Abela. Tsy haintsika zany na diso fanantenana ve nga i ramatoa Eva sy nga dadabe Adama tamin'le raharaha dia hoe nataony hoe na koa mety efa misy faminaniana hoe ho vetivety kely ty zaza ty, tsy hoe zaza akory Abela ny maty fa efa tanora izy, fa ho vetivety izy dia tsy ho eo amin'ny tany intsony. Mbola tsy nahafantatra izay fahafatesana mihitsy ny zareo na dia efa niteny ary Andriamanitra hoe lasa ho faty zany zao zareo, hody vovoka, vokatry le fahotany, fa tsy azo ny an-tsaina mihitsy zany satria mbola mandeha tsara, mandeha le fiainana, mbola tsika sy ianao mantsy mahita hoe maty, ohatrany hoe lojika be amintsika hoe maty zany, fa zareo mbola tsy nahalala an'izany. Zay zany aloha ilay zavatra niseho i Kaina teraka, i Abela prala zareo, fa samy manana ny fiainany. Dia sady efa mandray lesona sady tsika ho atsika ray aman-dreny, aza mpitovianao mihitsy ny ankizy sakay zany, samy manana ny fiainany mihitsy, ary tsy misy hoe ity tsara kokoa na ratsy kokoa, tsy hoe ny asan'ny Kaina, satria hijery an'izay mihitsy tsika rehefa avy eo hoe tsy nakasitrahan'Andriamanitra ny fanatitra nataony, tsy hoe nenazy koa, tsy hoe ny asany, le hoe aleo miompy zany fa miompy kokoa ny tena mety amin'ny tompo ohatra ny Abela, tsy any amin'izay mihitsy akory le izy. Aseho ny tenin'Andriamanitra tsara hoe prala voalohany teto tany samy hafa tanteraka ry sakay zany, sy na ray kibo azy samy hafa, samy manana toetra mihitsy koa ireo, dia aza terenao hitovy. Fa indraindray mantsy le zanako ao tianao hoe ianao tsy tokony ho dokotera mihitsy, dia ianao tokony ho magistrat, terenao be fa tsy an'izao le raharaha, efa misy na ny manan-tompo azy zany. Andao ary andeha eo amin'ny 5 hatramin'ny 5 tapany voalohany eny antsika, zao tsara ilay tenin'Andriamanitra, ary rehefa afaka elaela, zava-dehibe mihitsy io teny io, rehefa afaka elaela, dia nitondrany Kaina ny vokatry ny tany ny fanatitra ho an'i Jehova, fa nitondrany Abela kosa ny voaloha terak'ondry, ny ondry dia izay matavy. Dia hitantsika tsara mitohany hoe Jehova nankasitraka ny Abela mba mifanatiny, fa Kaina mba mifanatiny kosa tsy mba nankasitrahany. Ohatry ny ahoana ny any anatin'ny fonao rehefa mahaino an'izany. Raha io hatrio fotsiny aloha jerentsika, jerena ivelany ohatran'izao le texte, vao mieritreritra ohatr'izany tsika raha afaka dia neny an-tsaintsika hoe miangatra ary ve Andriamanitra, manao alakibika tsy tiako tarehy ary ve Andriamanitra, sa kosa i Kaina no tsy nanaraka ny nasainy natao,
Rehefa mamaky an'le texte mantsy tsika senao dia ohatrany mety hoe sahirana kely tsika mandinika azy fa tonga tsika senao dia te handray antendrony, te hiteny hoe andray kosa rariny kosa le razoky laty ratezitsaky ny azy hoe tsy mba nakasitrahany. Orsakaiza mianatra mandinika baiboly mihitsy koa tsika rehefa mijery ny tenin'Andriamanitra tsika dia raisitsika amin'le izy iray manontolo amin'ny fahalalana ny toetra n'Andriamanitra dia mijerentsika amin'ny atsipiriana le teny kely ao anatiny. Ao amin'hitanao le andiny fahatelo tapany voalohany le teny le hoe rehefa afaka elaela. Inona no marika amintsika ny dikany hoe efa afaka elaela io raha jerena amin'ny dikateny Hebreo nanoratana an'ity Genesis ity, ny dikan'le hevitra dia hoe ary tao amin'ny fiafaran'ny fotoana. Misy hoe fiafaran'ny fotoana, zay ny hevitra hoe afaka elaela. Tsy hoe fotsiny hoe taitra teo zany izy rola. Olte, dao angano naritra fanatitra. Volona, dao hoe, tairo, azafady. Tsy hoe ohatran'izay. Fa rehefa mijery an'io teny io tsika dia azo antoka fa efa nisy fotoana voatondro tsara, efa nisy fotoana voatondro tsara manokana. Asa ve mety hoe farany volana, mety hoe fararano, mety misy zavatra hoe zay le hoe farany fotoana. Tsy hoe fotoana zay tiana fotsiny, tsy hoe n'importe quel fotoana, fa fotoana manokana io zany. Misy fotoana manokana voatondro. Rehefa alalintsika izay dia azontsika saina tsara hoe tsy maintsy efa nolazain'Andriamanitra mialoha ny tokony atao amin'ity resaka fanatitra ity. Io zany rehefa mamaky eo tsika tsy hoe mantsy hoe Genesis toko fahatelo dia avy eo tonga dia toko fahaefatra dia hoe zany indraindray tany an-tsaiko rehefa mamaky baiboly ohatrany hoe niampitsondry zareo voaroaka tao amin'ny Sahedena zany teraka dia avy eo tonga dia misy fotoana mandeha aho. Ary eto tsika no mahita ny resaka fanatitra voalohany io, tsy hoe hevitra tany anatin'le olona, mbola ho hitantsika tsara rehefa avy eo ny fanatitra ankasitrahan'Andriamanitra, fa azo antoka hoe tsy maintsy hoe efa nolazain'Andriamanitra mialoha ny tokony atao. Tsy maintsy efa ho nolazain'Andriamanitra mialoha ny tokony atao. Zany hoe ohatrany ahoana aiza ny toerana anaovana azy. Ty resantsika ity nge Andriamanitra fa tsy hoe akory hoe alefa zay ohatran'ireny olona mamerina trosy ireny dia apetrao ao amin'ny birao ao fotsiny, za zany mpanao an'izany. Hoe apetrao ao amin'ny birao ao fotsiny ilay izay tsy maninona mety daholo amin'izay fotoana mamety anareo. Andriamanitra masina nge ty Andriamanitra resantsika ity. Ny dikany azo antoka fa efa niteny tsara izy hoe zao ny zavatra ataony fotoana, ny toerana, ny fomba anaovana azy. Miainga amin'izay fisainan'izay tsaritsika dia andahoany jerentsika ingakaina rehefa tsy nakasitrahan'Andriamanitra ny fanatitra nataony. Rehefa tsy nakasitrahan'Andriamanitra ny fanatitra nataony dia hitantsika eo amin'ny andiny fahadimy tapany faharoa ary mahasoa antsika ny mamaky sady manentana anao mihitsy rehefa manao fandiniana tenin'Andriamanitra ianao dia vakio amin'ny dikateny samihafa, dikateny malagasy tsotra, dikateny iombonana, dikateny katolika, teny frantsay, teny anglisy, teny hainao, vakio fa manampy tsara amin'ny fahalalana ny hevitra ny teny. Diaima zany amakitsika andiny fahadimy tapany faharoa sy ny enina. Koa tezitra mafy kaina. Rehefa tsy nakasitrahan'Andriamanitra zany ilay izy tezitra mafy izy sady nanjombo na nitarehana. Ny depra mihitsy zany ramose sady niakapofina izy no nanao depression. Aroy ny tompo tamin'ny kaina. Fa maninona zany ianao tia nitezitra sady manjombo na nitarehanao. Amin'ny dikatenitsika tsotra dia zao ny hoe raha tsara toetra ianao. Amin'ny dikateny diaima dia zao ilay soratra hoe raha manao ny tsara ianao. Motsy ahatraka va. Misy fahasamihafana mihitsy amin'ny fahazahoana azy zay. Le izy, le teneny amin'ny dikateny tsotra hoe tsara toetra fotsiny dia mety tsy tazantsika tsara.
fa le teneny ten'Andriamanitra le hevitra ny ambadika zany hoe raha manao zavatra tsara ianao, inona le hoe tsara? Tam'izany Andriamanitra natezitra arikaina. Saina ange raha ianao zany misy manao ohatr'izany hoe tezitra ohatr'izany ngambako eo mijanona eo rehefa tezitra. Sady Andriamanitra nge tia mahatezitra azy ity. Fa Andriamanitra tao anatin'ny famindrapony, nanatona ny Kaina tamin'ny famindrapony. Io Andriamanitra io tahaka ny mbola manome deuxième chance azy nanontany any Kaina. Aza tonoina fa rehefa manontany Andriamanitra ry sea tsy hoe akory hoe zaho dia tsy fantatrao ry Andriamanitra fa manino io tezitra. Tsy hoe tsy ampy fahalalana ny tompo tsy izay ny antony ametrahan'ny fanontaniana ry sakaizy, fa mametraka fanontaniana izy mba ahafahan'ny Kaina mijery ny tenany, fa i Kaina tsy malala ny tenany. Tsy haiko daholo izao ny zavatra niseho rehetra tamin'ny tanàna tany sao dia mba ny tompo izao mametraka anao an'io fanontaniana fa maninona ianao izao ny tezitra, mety nakatiny leo any amin'ny fiainam-piaina any aloha nalasokeko dreraka. Dia apetraka ny tompo aminao koa ny fanontaniana, maninona ianao ny tezitra, maninona ianao no manjobona tare. Eto izany nanatona ny Kaina tamin'ny famindrapo Andriamanitra, mahatonga azy hisaina fa maninona ohatran'ny menao. Ny tenany tompo hoe raha manao tsara ianao, ny dikany hoe raha nanao manao fanatitra araky ny tokony ho izy ara-dalàna ianao, moa tsy ho ankasitrahana ve izay? Tahaka ny mbola nanome fahafahana ny Kaina ny tompo hoe manolora fanatitra. Jerenao nge ny toyany mbola nomeny tompo safidy Kaina. Eo amin'ny anjeny fahadimy tapany faharoa efa nivakiko taminao teo miaraka amin'ny enina fa tohizantsika eo amin'ny anjeny fahafito. Raha tsara toetra ianao izay le nitenentsika teo fa miteny malagasitsika izy anjeny fahafito le tsotra. Moa tsy ho miramirana va? Dia izao ny toyany. Fa raha ratsy toetra kosa ianao dia mamitsaka eo ambaravarana iota ary ianao no kendreny faniriany kanefa ianao no tokony hanapaka azy. Nomeny tompo ampianarin'ny tompo izany nga Kaina ao anatin'le émotion, le fihetsem-po, ampianariny hoe petrahaloha ary dinio. Izao angeny fandehany, ohatr'izay izany ny tompo manazava, mampianatra. Ohatranao mihitsy ao anatin'izao ianao, indraindray le fihetsem-pontsika sy misamboaravoara be niana, dia te hampipetraka kely antsika ny tompo dia ampisainanao. Ny endrika nge dia ity izao ny sarany anaty saiko afaka rehefa misainan'io. Rehefa misainan'io dia izao ny sarany an-tsaiko hoe ohatran'ny misy liona be eo ambaravaran'ny fotsika se. Liona mitapify tsy hoe miesona le izy ka variana matory, fa miandry. Liona hoy tsara Petera voalohany toko fahadimy anjeny fahavalo. Satana fahavalontsika dia ohatran'ny liona mandehandeha mierona tahaka ny liona mitady izay harapany. Lion affamé, inona dikan'izany? Liona nona velona be mihitsy. Izany ange ny devoly ny devoly mampiasa ny fahotana. Ohatran'ny liona mipetraka eo ambaravarany fonao, miandro hoe rovina ianao tiany tsy ambina loatra dia atosika fotsiny varavarana. Na misy fotoana moa iny Efesianina toko fahadimy, toko fahaefatra andiny fahafiry enina amby roapolo sy fito amby roapolo ve iny, le milaza hoe tezera fahazamanota. Ary aza atao tratran'ny masoandro miletika ny fahatezeranareo dia ny toyany dia hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Io émotion antsika io fihetsem-pontsika io. No idiran'ny fahavalo rehefa tsy miambintsika sy ianao. Eo ambaravarana ny iota. Teneniny tenin'Andriamanitra hoe ianao no tokony hife azy. Indraindray ianao tena diso vavaka izany tsika sy ianao indraindray tenenitsika ny tompo hoe ny tompony ianao azy. Omeny tompo hery ianao, angatantsika ny herin'ny tompony meo any hery, fa ny fanapahan-kevitra nidina amoha ny varavarana io, tsy amin'i Jesosy anao. Ny olana tamin'ny Kaina na dia tao anatin'ny fahalemem-panahy ary Andriamanitra ny teny aminy, Kaina
fa maninona ianao no manao ohatr'izao raha ataonao tsara io zavatra ataonao io ankasitrahako ane ianao e fa nenikaina ny zavatra niseho tao anatin'ny kaina dia ambara ry amin'ny Jakoba toko voalohany ary ilay tantara avy eo le fandehan'le fahotana mitondra makany amin'ny fahafatesana. Jakoba toko voalohany dia ny 7:10 hatramin'ny 5:10. Izao ny tenin'Andriamanitra hoe samy alaim-panahy ny olona raha tarihany filany sy fitany izy. Tarihany filany sy fitany. Tezitra Kaina. Tsy piatsika tsara hatrany izay rehefa avy eo satria tsy izay neritreretiny hoe mety. Andrasony tsy hoe izay satria izay neritreretiny hoe mety tsy mety tamin'Andriamanitra. Manimba ny ambom-bony izany sakaiza matezitra azy. Misy an'le hoy aty anatintsika maha-olona antsika misy filana besoin normal. Normal be zao ny besoin ny filana ohatra hoe filana ankasitrahana. Filana teo ankasitrahana. Normal zany sea maha-olona antsika ao anatin'ny zavatra nanorenan'Andriamanitra antsika zany. Filana fitiavana, filana toy izany. Estime, zay le izy. Normal zany. Fa ny olana voafitaka Kaina. Rehefa torotorony natao anatiny io, tsy asiana sira zany ny zavatra nataoko, tezitra zany. Dia nidikany, tenen'le tenin'Andriamanitra hoe rehefa io filana io, torotorony, nidikany hoe torotorony, mivezivezy lalandava anaty lohantsika ao. Anka lasa, hitanao ny sarany an-tsaiko ohatrany hoe misy tranokala e, mizabe atsika sy ianao tranokala be. Rehefa ao ianao miodikodinao dia vao maika lasa tena ao anaty trano. Tsy tafavoaka ao. Nefa ran'ilay izy rehefa torotoronina ny filana namitaka dia lasa ota. Rehefa tanterana ilay ota dia hitantsika nefa ranga Kaina. Fa dia maty tery Abela vokatr'izay. Filana mamitaka saintsaina lalandava lasa ota ary rehefa ny ota avela manjaka fa tsy reglena dia miteraka fahafatesana. Sakaizo tsy fantatra hoe aiza ho aiza amin'ny fiainana misy ianao ankehitriny amin'izao. Aiza ho aiza amin'io. Ndreo dia misy filana torotoroninao any ao anatintsika ao. Te azo an'ity, teo hita ohatr'izao. Indray ohatr'izany ilay mandeha dia lasa mampivadika tobe ny fea. Lasa ota avy eo. Sao efa misy ota ilatsahanao. Na kristianintsika eny milatsaka amin'ny ota. Fa manahoana? Ny andrasan'ny Tompo amintsika hoe ndao hiarina, mibebaka, tsy mamerina ny intsony. Fa ny Kaina tongatra ary amin'ny fiafarantsay ary fahafatesana ny farana. Mamaky ny andinin'ny fahavalontsika amin'ny Genesis toko 4. Genesis toko 4 andinin'ny fahavalo. Izao soratra hoe i Kaina niteny tamin'ny Abela rahalahy ary noho tany an-tsaha izy mirahalahy dia nitsanga ny Kaina ka nanatona ny Abela ka namono azy. Mila azonao an-tsaina sainao nge i Kaina tia zany ny sady eritreretina nge zany faharatsiana miopapany zany dia tena nirahalahinao dia vonoina. I Kaina tsy misy hoe mi-influencer anazy akory tsy misy hoe olona hoe ka nifoka moly tary kosa angamby Kaina dia tsy nahazaka dia nivonoiny Abela. Tsy izay. Hitanao tsy izay. Ilay izy tsy misy zavatra hoe ivelany. Tsika sy ianao mantsy rehefa misy faharatsiana tsy hoe diso zato isan-jato. Fa misy ahafahana fahamarinana. Ohatra zany hoe misy ankizy hoe andeha ataontsika hoe be voka tsy nanambady. Zay zany zao ilay tranga ohatra. Dia tsika tianao kely any, ndry ka tena mijaly mihitsy ange izy tao an-tranony tao e. Tena tsy mahita fitiavana amin'ny dadany mihitsy izy etsetra. Misy environnement be da be izay zavatra manodidina tenentsika hoe izay kosa nampatonga an'io manota. Fa ity Kaina ity tena hitatsika mihitsy hoe
inona moa ny environnement nisy azy teo, inona moa ny tontolo manodidina azy, tsy zavatra nanosika anikainany e, fa manapirofo tsara ny voasoratra any amin'ny Genèse, any amin'ny Jérémie toko 7:12. Rasy ny vakiko aminao Jérémie toko 7:7 zao ny tena ny tompo hoe ny fo dia mamitaka mihoatra ny zavatra rehetra sady manana aretina tsy azo sitrana. Zay le fo mampitandrina atsika. Eny re le tontolo manodidina le zao tontolo zao tena misarika be mihitsy sady mamitaka be, fa mila azontsika fa ny fahavalontsika voalohany ato anatintsika ato ihany. Ndao mantsy eny re iabela ny resantsika fa mijery an'kaintsika, fa ndrao dia misy kaina mbola mandehandeha any anatintsika any, avy ao anatin'ny fon'ny olona ny adalàna. Io fonao io rehefa mbola tsy nomenao an' Jesosy io dia na hoela na hoaingana dia ampime io zay fomba hipotrany fotsiny fa rehefa voapotsitra io dia mipotra ny tena ao anatiny, avy ao anatin'ny fon'ny olona ny adalàna. Ndao aritsika metraka fanontaniana fa naninona raha nakasitrahan'Andriamanitra ny fanatitra nataony Abela. Be da be ny lesona mety azo tsoahana ao anatin'io tantara io efa mety ampianarintsika ombenimbeny any amin'ny sekoly aladintsika amin'ny fiainana amin'izay fizarana tenin'Andriamanitra. Amin'ity an'io tsika jerentsika miaraka tsara fa nahoana ny nankasitrahan'Andriamanitra i Abela. Satria ve te azo ondry matavy fotsiny tompoka hoe mondro dia matavy, ay mety zany. Zay ve sa hoe i Abela angamba ki ohatry ny karandrana endrika dia hikaina angamba ohatry ny somary tsy hay ngamba ny tarehany ohatry ny Senegaly. Azafady ry sena rehefa mamaky an'ilay izy amin'izao fotsiny man zany dia ohatry ny tadisy tendance, tady eritreritra ohatry zany tsika hoe misy zavatra tsara kokoa ngamba ny anikaina ny Abela ny zao. Mety hitenikotsika hoe nitoepony izy mirahalahy, mety hoe hikaina tsy nomeny tamin'ny fony le izy. Mety azo hanazavana azy koa zany fa izao ny fanontaniana sotomontsika ao anatiny hoe fa ahoana no ankasitrahan'Andriamanitra i Abela. Mila azontsika tsara fa na hikaina na i Abela nge samy olona teraka. Zay tsara ny filazan'ny mpanao salamo azy, nitoritoronina tamin'ny ota, satria ireo niteraka voalohany, samy teraka mpanota na i Adamo na i Kaina na i Abela. Ny dikany ahoana raha ny fomba nahatongany hoe le i Abela mpanota dia lasa nankasitrahan'Andriamanitra. I Kaina moa zany dia efa mpanota koa fa samy mpanota. Mila niatsaitsika sianao tsara zay fa izay no lesona fototra ato anatin'ity tantarany Abela ity, hitarafatsika hoe ahoana ny fomba ankasitrahan'Andriamanitra ny olona, ahoana ny ahatonga tsy hoe ny olona fotsiny, ahoana ny ahatonga ny mpanota ho ankasitrahan'Andriamanitra, satria samy teraka mpanota na i Kaina na i Abela. Averiko aminao tsara fa ny dikany hoe mpanota tsy hoe mpanota ny olona satria manota, fa manota ny olona satria mpanota. Mifadika tompy zandritiana. Averiko tsara aminao zay. Fa satria tsy azoko mihitsy zany taloha dia zao le izy azoko tsara dia azaraiko aminao tsara ho azonao tsara. Fa io tena fototra natonantsika an'Andriamanitra. Tsy hoe mpanota ianao satria manota. Tsy hoe rehefa manota ianao nangalam-pinana, mpanota e! Ka raha ohatra ianao mbola tsy nangalam-pinana mihitsy tamin'ny fiainana dia tsy mpanota. Azonao le hoe tsy hoe mpanota satria manota. Tsy izay no izy. Ny izy dia izao manota isika satria tsika mihitsy ny mpanota, tsika mihitsy ny natiorantsika. Ka ny natioran'ny Kaina sy Abela ry sakay zany mpanota. Ny dikany
tsy hoe satria kaina sy abela ny voalohan-teraka dia mety amin'Andriamanitra foana, fa Andriamanitra hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany tsy miovy zany Andriamanitra zany, masina izy. Zany no nahatonga azy. Andriamanitra nge tena tia miara-dia, manana fifandraisana mipobe tamin'ny Adama sy Eva. Eritreretinao ve hoe moramora tamin'Andriamanitra ny teny hoe miala ato amin'ny Saedena nareo? Tsy mora taminy ange zany e, fa satria izy Andriamanitra masina tsy afaka miaraka mifandray, tsy afaka mifandray amina mpanota comme ça fotsiny, satria masina. Le hevitry ny hoe masina tena mila ny atsaitsika tsara, tsy mahazaka fahotanana kely akory azy zany Andriamanitra zany. Fa ahoana ary nahatonga ny hoe hiabela nankasitrahana? Mandrositsika senao ary. Ahoana ny hahatonga ny olona ho ankasitrahan'Andriamanitra? Misaina aloha tsika amin'izay fomba eritreretantsika azy. Raha ianao zany zao no mandinika, ahoana tokoa re ny atao mba hahatonga anao ho ankasitrahan'Andriamanitra? Zao tsara ny tenany amin'ny ohabolana 4:12 hoe misy lalana ataon'ny olona ho mahitsy, kanjo, lalana mivarina amin'ny fahafatesana ny hafarany. Inantsika ambara aminao. Vao miteny an'izany angentsika hoe ahoana ny lalana, ahoana ny hahatonga ny olona ankasitrahan'Andriamanitra, samy manana ny heviny daholo tsika sy ianao. Ina zao ny ianao? Raha mandefa maka fotoana zany tsika ohatra hoe samy miteny ny hevitra, inona ny eritreretinao hahatonga ny olona anankiray ankasitrahan'Andriamanitra izy? Atao hoe tsika sy ianao moa zany efa votovotom-pampianarana dia mety mamaly amin'ilay valim-panontaniana andrasantsika. Fa ndao anie reny olona eny an-dalana rehetra reny ny antsony, inona ny atao mba hahatonga ny hoe ankasitrahan'Andriamanitra ianao? Raha ny silamo zao ny antsona dia manaja tsara, manaja ny lalàna tsara, dia manaja ny kora mandeha mivavaka foana dia manao an'izao. Iny ny raha silamo. Raha ohatra indray teman'i Jehovah ny antsona, inona ny atao mba ankasitrahan'Andriamanitra? Tsy maintsy mitolika, mitory an'ilay fanjakan'Andriamanitra. Zay ny zay mitoriana ny fanjakan'Andriamanitra. Ok, tsy maintsy mahataona olona ohatr'izao. Arenao indray? Za aloha ilay tsy dia ny azo an'izaho tsy dia miditra ny am-piangonana, fa ny afatany atao mba ankasitrahan'Andriamanitra. Dia mba mahatsiaro mivavaka eny ihany fa tsy azo adinoina izy. Dia mba mivavaka ihany indraindray, mba azonao ve? Samy manana fomba eritreretany azy ny olona. Fa ahoana? Inona ny teneniny tenin'Andriamanitra? Jerentsika anie nenikainy. Raha mijery ny fomba hitenenany tenin'Andriamanitra azy tsika, any amin'ny Joda 1:20. Any amin'ny Joda 1:20 dia zao tsara ny fitenin'ny Joda azy. Joda zany ilay boky alohan'ny Apokalipsy. Toko anankiray fotsiny ao anatiny, eo amin'ny 1:20 dia hoe ilay filaza azy ao hoe ahita loza izy fa efa nandeha tamin'ny lalan'ny Kaina. Misy lalana mihitsy, lalam-pisainana nandehanan'ny Kaina. Dia hoy tsara ny Baiboly hoe tandremo, sao dia mandeha amin'ny lalan'ny Kaina ianao fa ahita loza amin'izany. Fa ahoana ny lalan'ny Kaina ry se? Ny lalan'ny Kaina dia izao: ny lalan'ny fiezana ho marina eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny alalany asa tsara. Andao ny heverenantsika kely azavaiko aminao ny hevitra. Hitanao ny Kaina mpiasa tany izy. Tena mety tena nikotrana be mihitsy izy zany ny asa ny tany io, vokatra le izy. Dia tany anatin'ny sain'i Kaina tonga ny fotoanany fanatitra, azo antoka fa efa niteny Andriamanitra hoe zao ny fomba hanatonana azy. Fa ny Kaina, izy mieritreritra hoe nena kosa reto vokatra reto. Tsika sy ianao mantsy rehefa mandika ny tenin'Andriamanitra io, mamaky ny Genesis 4:4 iny dia tiantsika hitarina hoe angamba zany le any Kaina mety tsy dia tena mety le vokatra mahihy ngamba ny anazy, le ohatra ny le ambikambony, tsisy miteny hoe ambikambony mihitsy io nanolotra vokatra fotsiny izy, nanokatra vokatry ny tany. Ary mila azontsika tsaina izay hoe le effort, le fiezana, ny eritreretiny zany hoe zay no ankasitrahan'Andriamanitra
ka efa manolotra ny tia mba herim-batako mihitsy ny nanao an'ity. Tafapetraka eo amin'ny toerany kaina ve seravako misaina an'izany. Anika rehefa tsy nankasitrahan'Andriamanitra ilay izy, tena voatonana any amin'ny ambopoko any mihitsy hoe fa ahoana ny olona efa niketrika. Dia teny zavatra be da be finareo izany ve mila vanina sa ahoana efa tena ilay nanao mihitsy izay a. Ny tany anatin'ny kaina ary izay ny lalana izay andaontsika hipetraka kely indray androany eo. Tena lazaiko anao fa mbola betsaka ny kristianina, indrindra isika kristianina malagasy mbola miantehitra amin'ny zavatra ataontsika mba ho ankasitran'Andriamanitra antsika. Tandremo fa lalan'ny kaina izany, ahita lozitsika amin'izany raha izay ny ary lalantsika. Inona ilay lalan'ny kaina? Lalan'ny fiezahana ho marina eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny asa tsara ataontsika. Tsy izay ny fanatonana an'Andriamanitra voalohany, tsy izay asa tsara izay. Eto izany izao ilay fanatitra tenenin'ilay tenin'Andriamanitra eto, fanatitra hanatonana an'Andriamanitra mba ho ankasitran'Andriamanitra. Mandeha manonga antsika ny zavatra hitantsika nataon'ny kaina dia ity ny noeritreretiny no mety ny nataony fa tsy izay nolazain'Andriamanitra. Raha ianao izany mipetraka an'izany amin'ny saina tsy mianatra dia izany kefa mba eritreretiko hoe mety ary ny tena lalina mpahazo atsika lalandava izany. Na amin'ny fiainam-panompontsika azy misy zavatra tokony ho ataontsika fa ny hevitritsika ny ampiasaintsika ao anatiny, fa ny herintsika no ampiasaintsika ao anatiny. Tsy le an'Andriamanitra, tsy le hevitr'Andriamanitra, tsy le direktiva an'Andriamanitra. Tsika asianao ane tena enjana ho afa be lobe. Izany mahatonga le tenin'Andriamanitra miteny hoe rehefa miova ohatra zaza tsika dia izay tsika no tafiditra ho fanjakan'Andriamanitra. Miova ohatra zaza. Miova ohatra zaza ahoana? Tsy misaina tsobe mihitsy lohantsika tsoety. Ianao mantsy mieritreritra tia dia tsy saina tsoa izany tsika. Fa misaina ny an'Andriamanitra aloha, izay vao ny antsika. Ilay misaina ny an'Andriamanitra ahoana? Inona ny zavatra tenenin'Andriamanitra dia ny fankatoavana ny andrasan'ny tompo amintsika. Ny anazy ny eritreretiny ho mety ny nataony fa tsy izay nolazain'Andriamanitra. Ianonao nge midika teny ombonana ny Samoela voalohany 5:20 hoe anjininy 2:20. Samoela voalohany 5:20 anjininy 2:20. Amidika teny ombonana ny vakiko moa sitraky ny tompo mihoatra no fankatoavana azy ve ny sorona dorana manontolo sy ny sorona hafa. Tsy fa tsara no ny sorona rehetra ny fankatoavana azy. Ny tompo tsika izany mantsy miresaka nataon'ny kaina nge tsy hoe nanao zavatra ratsy kaina manatitra fanatitra izy tsara nge izany fa tsy le tsara tian'Andriamanitra tao satria tsy araka le andrasan'Andriamanitra. Ny an'Andriamanitra tsy hoe rehefa manao ianao dia izay no izy. Izay ny tenen'ilay tenin'Andriamanitra hoe tsy hoe rehefa hoe manao sorona, rehefa manao adity efa nandefa tsy izay sia fa toe-po makatove no nanaovanao azy. Rehefa tsy toe-po fankatoavana an'Andriamanitra dia tsy ankasitran'Andriamanitra, tsy ankasitran'Andriamanitra. Tany anatin'ny kaina izany mandeha par étape le filatsahany tany anaty fahavoazana lalina, miainga tamin'ny avinavim-po. Avinavim-po ahoana? Fireharehana hoe fantatro izay ataoko, izay tiako atao eo, iny izay mety amiko aloha izao dia iny atao. Miainga tany amin'izay avinavim-po izay. Avy eo miampita tany amin'ny fahatezerana rehefa mahita hoe tenenina dia tesitra, tsy mety tenenina. Avy eo iny fahatezerana iny miampita any amin'ny fialonana rehefa mangidingidy ao iny dia lasa amin'ny masiso ny fahatezerana ary dia lasa fialonana. Rehefa tena farany masiso dia lasa fahafatesana koinona moa von'olona lalina be.
indraindray anao tsy eritreritra hoe tsika sina masy mamaky an'ilay tantarany kena dia ohatrany hoe tsotra be zany hikaina hoe zay efa adaly e forcé tsika siny raha vao ohatra amin'izany toerana izany koa tsy ampozintsika angeny ratsy a izay mipoitra teo amintsika rehefa tsy mitandrantsika fa mikididy ohatr'izao tsy mety teneniny tenin'Andriamanitra. Dao hijeriny lalany abelitsika e mamerina le Hébreu 1:14 averiko vakina aminao ny Hébreu 1:14 hoe finoana ny nanaterany Abela ho an'Andriamanitra fanatitra tsara noho ny any Kain, ka izany nanambarana azy fa marina. Satria Andriamanitra no nanambara ny amin'ny fanatitra nataony, ary amin'izany na dia maty azy izy dia mbola miteny ihany. Na maty azy Abela mbola miteny iny hatramin'ny ty fotoana iresantsika sy ianao ty. I Abela ny olona maty voalohany indrindra teto ambonin'ny tany, fa hatramin'ity androany ity mbola miteny Abela, tsy hoe ny matotoany Abela, fa le mesazy ny fiainany, le afatry ny fiainany mampianatra atsika. Na maty azy izy dia mbola mampianatra atsika, mampianatra iny ny lalany fankasitrahan'Andriamanitra ny olona mpalota. Zay le ampianariny atsika. Na maty azy Abela mbola miteny mampianatra atsika ny lalany fankasitrahan'Andriamanitra. Zay mihitsy zany zao no ianarantsika sy ianao amin'ny Abela amin'izao tapany farany izao. Zao aloha ny resantsika, efa naseho an'Andriamanitra teo aloha. Genesis 4:4 nijerentsika teo tantarany Kaina sy Abela hoe manatitra fanatitra. Fa mila azonao tsara ny tantara tao amin'ny Genesis 4:7. Ndao ny jerentsika ny anjeny 7 sy ny 1:20 amin'ny Genesis 4:7. Genesis 4:7 anjeny 7 sy ny 1:20. Zao soratra. Dia nahiratra ny mason'izy mivady rehefa nihinana an'ilay rabe. Afantany fa mitanjaka izy, dia rehefa mitanjaka izy nanjaitra ravilaviava zareo ka nataony sikina ho anazy. Ary Jehovah Andriamanitra nanao akanjo hoditra ho an'i Adama sy ny vadiny ka nampy akanjo azy. Ny endriky ny fahotana voalohany zany izay mitondra ny henatra, jerenao ny réflexe andraolombelona izay ny lovaintsika sy ianao mitovy amin'ny Adama sy Eva mihitsy tsika. Ny tsika sy ianao manoloana ny fahotana dia tiatsika hoe tsika ihany manaritsarona azy ao, atao saromana amin'ny lainga kely atsy aloha sao dia hoaka, dia atsy indray tsy haiko daholo zay manao ravina kely. Fa jereo ange Andriamanitra ahoana ny zavatra nataony. Io ange tsy hoe fotsiny hoe Andriamanitra zany dia lesina azy tsoahana amin'io zany tompoka dia Andriamanitra no mpanjaitra hoditra voalohany teto ambonin'ny tany. Tsy hoe zay, tsy zay tsy hany fotsiny zavatra bitika be zany. Fa mazava fa Andriamanitra nandatsa biby voalohany teto ambonin'ny tany. Atao inona? Anaovana fanavotana ho an'ireto olona mamenatra reto. Azonao ve? Andriamanitra zany no nanao an'ilay izy voalohany ary tena azo antoka mihitsy fa tsy maintsy noteneniny tamindry Adama sy Eva. Zao le fomba ataontsika noteneniny Adama sy Eva tamin'izy mirahalahy hoe zay nge nanaovan'Andriamanitra akanjo nanaovana an'ity hoditra ity hodim-biby zany napekanjo. Zay ange ny dikany fanatitra se mba hahatonga atsika tsy mahamenatra eo anatrehan'Andriamanitra. Raha mbola ny ravinaviavitsika no ampiasaitsika, eritreretintsika hoe ny asa tsara tsika transparent be foana zany se hita daholo dia takona mampibebe orse fa ny tompo ny azonao ankasitrahany ny fombany dia ny dikany ny antony fanatitra. Zay zany zao aloha ny resantsika sy ianao fa maninona ny manao fanatitra. Mila jerentsika ny amin'ny Romana 7:20. Zao soratra amin'ny Romana 7:20 satria tsy misy nofo ho amarinina amin'ny asan'ny lalàna eo anatrehany. Tsy misy nofo mihitsy hoe afaka hoe déclarena ok Monsieur Barzuela maro ianao fa tanteraka ataonao ny zavatra rehetra eto tany. Tsisy an'izay
fa teneny tenin'Andriamanitra tsara hoe milalàna. Ny antony nanomezana ny lalàna ry sakaiza dia ahatonga anao tonga saina hoe kay ty fahotana. Ny lalàna no ahazahoana fahalalàna marina ny ota. Nomena ny lalàna tsy hoe tanjon'Andriamanitra ny fanomezana ny lalàna anao dia ahatonga anao hiketrika hoe anezako io, vitako tompo, vitako io. Fampisehoana anao miariary tsy vitanao io. Izay ny antony nanomezana ny lalàna. Toy any amin'ny Romanina, ka rehefa ohatra ary ka tsy vitanao ny lalàna any amin'ny Jakoba 2:10 misy tenin'Andriamanitra. Jakoba 2:10 miteny hoe fa na iza no mitandrina lalàna rehetra nefa diso amin'ray no meloko amin'izy rehetra. Mandreraka be mihitsy zany le fiainana kristianina. Le fiainana kristianina tsy resaka hoe fitandremana ny lalàna satria tsy misy olona ho amariny amin'izany. Resaka fiainana kristianina mihoatra lavitra nohizany. Romana 5:7 tian'Andriamanitra azavaina aminao tsara fa fahafatesana ny tambiny ota. Mila azontsika zany fa na ota kely na ota be. Rehefa nisy fahotana dia tsy maintsy misy fahafatesana ary izay no antony fanatitra. Tsy maintsy misy fahafatesana. Jery tenin'Andriamanitra indray mandeha tsika anio ao amin'ny Levitikos 7:1-9. Levitikos 7:1-9 zao ny tenin'ny Tompo hoe fa ny ain'ny nofo dia ao amin'ny rà ary nomeko anareo zany atao ambonin'ny alitara hanaovana fanavotana ho an'ny ainareo. Fa ny rà no manao fanavotana satria aina izany. Tsy hoe Andriamanitra zany ka raha misy an'ireny mpiaro ny tontolo iainan'ireny miainao izao teneniko izao dia hiteny hoe Andriamanitra zany nandatsaka biby voalohany. Tena Andriamanitra kosa zany dia tena ratsy fanahy. Orsena, tian'Andriamanitra aseho amintsika tsara hoe ny rà no aina. Izany ny tsy hinanantsika rà, teneniny tenin'Andriamanitra zany. Ka moa izy ianao za rehefa mihinan-kisoa koa teneniny tenin'Andriamanitra hoe kisoa tsy hohanina nefa za mihinana. Dia le rà koa teneniny hoe tsy hohanina nefa za mihinana. Izao se za manokana aloha tsy mihinana rà raha mbola azoko atao koa. Satria tenin'Andriamanitra fanajana ny aina. Mariky ny aina ny rà. Rehefa voaraintsika tsara izay, hoy tsara ilay tenin'Andriamanitra hoe zany ny antony anaovana azy hoe eo ambony alitara. Mila rà zany Andriamanitra eo ambony alitara satria rehefa manoto ianao dia mendrika ny gli. Tenefa ianao tsy atao gli fa aleo ilay biby ny atao gli. Dia ndika izay ilay teny any amin'ny Hébreu 7:2-20. Teneniny tenin'Andriamanitra hoe saika diovina amin'ny rà avokoa ny zavatra rehetra araka ny lalàna, fa raha tsy misy rà alatsaka dia tsy misy famelan-keloka. Le tantaran'ny Kaina sy Abela zany tian'Andriamanitra anehoana amintsika tsara. Ahoana ny fomba ahafahan'ny olona mpanota ho ankasitran'Andriamanitra ny fiainany. Tsy maintsy miainga mifanatitra ary fanatitra latsa-drà. Fa tsy hoe izay fanatitra atao mety daholo azonao. Ao any bokin'ny Levitikosy rehefa miresaka ny amin'ny karazana fanatitra dia hitanao mihitsy rehefa mijery any ianao dia mahita hoe misy fanatitra isan-karazany any, misy fanatitra vokatry ny tany mihitsy. Fa zany fanatim-pisaorana zany. Rehefa vita ny fanatitra no miota dia izay vao afaka manao an'izany. Fa eto amin'ity tantaran'ny Kaina sy Abela ity zany tena ilay fanatonana an'Andriamanitra, izay ilay aseho an'Andriamanitra ao anatiny. Lalana ankasitrahan'Andriamanitra, ilay lalany Abela. Ohatriny ahoana ilay lalany tamin'ny Hébreu 1:20 teo dia hitantsika tsara ilay ilazan'ny tenin'Andriamanitra azy hoe finoana no nanaterany Abela ho an'Andriamanitra fanatitra tsara noho ny an'ny Kaina. Azonao tsara amin'izay zany izao ilay hitenenany azy tsy hoe ny fanatitry Abela hoe tsara fotsiny fa tsy le hoe te azo ondry fotsiny, tsy resaka hoe ondry sa inona
fa le fototra ny anatin'le izy hoe finoana ka le hoe mino tsy hoe minomino fahatany fa ndikany hoe mino dia mankatozy ilazain'Andriamanitra. Mino izy hoe oke, izay ny tenenin'Andriamanitra hoe atolotra anazy, izay zany no atolotro. Lalan'ny finoana no nampiasainy Abela. Ndikany hoe lalan'ny finoana dia ny fankatoavana izay nolazain'Andriamanitra. Izay no nataony Abela, nankatoa ny nolazain'Andriamanitra izy, nanolotra ondry ho fanatitra navotana azy amateraka mpanota azy. Nankatoan'Andriamanitra. Haitsika tsara fototry ny finoana rse ny tenentsika izay tamin'ny heriny fa ndray hoe anao tsy mbola naheno tsara an'ilay tamin'ny heriny fa indraindray ankehitriny dia ohatrany ataontsika ohatrany hoe rehefa mino dia mety rehefa mino dia mety mino ianao fa mino mety orzia tsy rehefa mino dia mety fa mino inona ny fototra ndikan'le finoana ankasitrahan'Andriamanitra dia ny Romana 10 le finoana avy amin'ny toriteny ary toriteny avy amin'ny tenin'ny Kristy. Maharay mahafantatra le Andriamanitra ianao dia maharay ny teniny miteny aminao hoe izao dia mino any miteniny iny, mino an'le teny fikasana teneniny dia ataonao porofoinao amin'ny fankatoavana azy amin'ny andavanandronao. Izay ny antsoina hoe mino an'Andriamanitra. Trop be loatra le olona mino satria hoe te azo fahasoavana mino ianao any Facebook any dia variana mihitsy mahita an'ireny foana. Zany se tsy tena hoe mpanao j'aime an'ireny mino ianao teneny fa manao embouteillage ny fahasoavana androany. Endritra manao embouteillage aminao tokoa le izy raha ohatra ianao ka mankatoa an'Andriamanitra. Fa tsika senao izay tedavy ny devoly hoe juste fotsiny hoe mino mety amin'ny devoly angeny mino an'izany mino ho veta ny tenanao no inonao. Tsy izay le finoana mahavonjy izay, tsy izay le lalan'ny finoana ho any Abela. Raha avako i Abela na dia maty aza dia mbola miteny inona miteny amintsika ny lalam-pahamonjeny ahatafidirana ny lanitra satria izay olona ankasitran'Andriamanitra ihany no tafiditra ny lanitra. Miteny amintsika ny lalam-pahamonjeny. Raha mijery ny Matthieu 5:20 tsika 9:7 le tenenin'i Jesosy hoe ny marina ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Hitanao tany amin'ilay Hébreu 1:50 5 lazany amin'ny Abela teo dia nokotian'Andriamanitra no isain'Andriamanitra hoe marina izy. Izany no nanambarana azy hoe marina. Izay isain'Andriamanitra ho marina no miditra ny fanjakan'Andriamanitra. Izay ny ambaran'i Matthieu 5:20 io. Ny zavatra hitantsika amin'ny tantaran'i Abela, ny mesazy ny afatry ny fiainany dia izao. Marina izy. Tsy hoe satria nanao zavatra tsara fotsiny, tsy izay ny fototra. Fa le zavatra tsara nataony nankasitran'Andriamanitra satria nanosika azy dia ny finoana an'Andriamanitra, ny finoana ny tenin'Andriamanitra. Marina i Abela satria nametraka ny finoana izy, nankatoan'Andriamanitra tamin'ny fanatitra latsadra nanantonana azy. Marina i Abela satria nametraka ny finoana, nankatoan'Andriamanitra tsy nizay zavatra eritreretiny fotsiny hoe zao angano metimety amiko zao mihitsy zao no mety amin'izany ty ve zao tsy ho ankasitrahany, tsy izay. Izay le finoana diso toerana antsika izay mitovy amin'ny Enkaina. Fa neny Abela nametraka ny finoana tamin'ny zavatra noteneniny direktiva an'Andriamanitra dia nankatoavin'ilay izy tamin'ny fanatitra alatsadra. Izay ilay nitenenin'Andriamanitra natonana azy dia najainy Abela izay. Marina i Abela satria nametraka ny finoana nankatoan'Andriamanitra tamin'ny fanatitra latsadra anatonana azy. Ny zavatra ambaran'izany sakaiza ho antsika ianao. Ny zavatra ambaran'izany ho antsika ianao dia hoe misy an'ity teny ty ao amin'ny Romana 4:4. Romana 4:5 raha sy nevakiko aminao izay Romana 4:5 izay
zao ny soratra hoe fa ho an'izay tsy miasa kosa vakiko aloha keo mianjeny fahefatra dia azoazonao tsara kokoa ho an'izay miasa dia tsy isainao fahasoavana ny karama fa hotrosa fa ho an'izay tsy miasa kosa fa mino izay manamarina ny ratsy fanahy dia ny finoany no isaina ho fahamarinana. Inona zany no raisintsika senao ao anatin'izany romanina izany? Ho an'izay miasa tsy fahasoavana le karama. Rehefa miasa ianao dia nidikany anananao karama le mpampiasa. Indraindray tsika senao tsy tonga saintsika fa ohatr'izany ny fomba fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Eritreretintsika hoe mila mandoa zavatra amintsika Andriamanitra. Tsy izay se fahasoavana mihitsy ny zany, fahasoavana ny anaovan'ny tompo zavatra amintsika. Fa teneniny tsara tsika hoe ho an'izay tsy miasa fa mino izay manamarina ny ratsy fanahy. Ny andrasan'ny tompo amintsika senao mino azy, le teneniny fa izy le manamarina ny ratsy fanahy. Rehefa mino azy tsika, zarentsika manaraka eo hoe minoinona tsara e. Amin'izay fotoan'izay, izay finoantsika an'Andriamanitra, le lazainy, le lalana lazainy hoe zao ny lalana kanesana ty amiko. Rehefa mino an'izay tsika dia izay tsika ny validen'Andriamanitra hoe okey, tafiditry ny lanitra sersaka izy. Apetraka aminao tsara ny fanontaniana e. Tsy maninona foana fa apetraka foana. Efa azonao antoka ve fa efa nivaliden'Andriamanitra? Efa nivaliden'Andriamanitra ve ny inscription anao any an-danitra? Efa hoe okey, tafiditra iny. Raha ohatra ka le finoana azy Andriamanitra, ny finoana ilay manamarina ny ratsy fanahy, izay no ametrahantsika ny finoantsika. Ny tantaran'ny Abela raha afaka dia manondro ny lalam-pamonjena ho antsika. Ny olona voalohany teraka teto ambonin'ny tany. Tsy voalohany faharoa moa izany izy teraka. Kaina ny olona voalohany. Fa izay tandindon'i Jesosy ty Abela ty. I Abela dia manondro ny lalam-pamonjena ho antsika. Jesosy izay lalam-pamonjena izay. Jesosy ilay zanak'ondrin'Andriamanitra. Azonao amin'izay ny antony nakasitrahan'Andriamanitra neny Abela, satria vao nanomboka misy tany amin'ny Genesis 3 any hoe rehefa nanondra ny raha olombelona, nefa nametraka tsara Andriamanitra hoe izao ny fomba ahafahako mihavana indray. Ary tsy misy fihavanana raha tsy misy famelan-keloka, tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka. Dia izay ny antony nakasitrahan'Andriamanitra ny fanatitry Abela, satria mila voavela heloka aloha ikaina sy Abela, fa ikaina tsy nety voavela heloka satria efa tenenina fa ny azy ihany ny tiany dia tezitra izy ka. Ora afaka, Jesosy ilay zanak'ondrin'Andriamanitra. Amin'izao vanim-potoana izao, ankehitriny moa izany dia teneniny ty raharaha ty hoe miverina amin'ny loharano moa ny raha malagasy e. Ianao izany ianao manao taom-baovao malagasy etsetra. Za raha afaka tena faly hoe malagasy aho. Za tena mandala ny maha-malagasy ahy. Fa ora havako, raha fomba malagasy izay mahatonga tsy ho ankasitrahan'Andriamanitra tsy anao aho. Ny fomba malagasy se azonao saina, tsy mino no mahazanak'ondrin'Andriamanitra ny Jesosy ilay manaisitra ny fahotana. Fa rehefa manao tsy maintsy misy manao joro, fa manao joro ange tsy maintsy mamonomby etsetra, fanatitra. Hitanao ny piratage atao amin'ny devoly. Fa maninontsika ny mbola miverina andray amin'izany adalàna faratapony izany. Any tena lazaiko mihitsy adalàna faratapony, vao mainka mampirosifahana ny firenentsika. Ry kristianina malagasy io, tsy misy. Rehefa ny Jesosy nanolotra ny rany, tsy misy ankasitrahan'Andriamanitra afa-tsy ny rany Jesosy irery any. Na inona, tsika malagasy mantsy dia faly mihitsy hoentina tsara ny maha-kristianina rehefa tonga ny andro lahady sy ny voka-dehibe. Indraindray tena fona ry siafana izany nge seto indraindray tafitohana mihitsy mijery ny voka-dehibe ka feno daholo ny vahoaka ao am-piangonana miaraka amin'ny tairony lavanty etsetra.
atao tsara miainga indray ny latsinainy vono ihany aloha ny akolamena mba atonga n'le varotra andeha be aiza sady angatao ny vavaka tsy ho tahiny tompo no atao azy oravako mino afa-tsy amintsika mpian'radio vao masoa zany tsony zany ary ndao jaraintsika amin'ny olona rehetra fa tsy misy lalana ankasitran'Andriamanitra afa-tsy mifametrantsika amin'ny finoantsika fa ampiny rano Jesosy latsaka io rano Jesosy io ampiny rano Jesosy zavatra farany resahako aminao fanamariana ao anatin'ity raharaha ty miomana rysea fa nanyainga tamin'ny olona teraka voalohany angesy no efa nisy famon'olona mihitsy vokatry ny fialonana fa rehefa miaina tsara ny finoanao ianao mankatoan'Andriamanitra amin'ilay hoe mankatoa n'Andriamanitra miomana ho voenjika tenen'ny rangaikaina i Abela zany misy le soratra amin'ny 5:9 safafiriny ary niteny tamin'ny Kaina izy Kaina manana hevitra-dratsy any anaty lohany any vonoko ty Orsea tsy ferany zany tsy hoe akory rehefa manompo an'Andriamanitra tsika dia ohatrany tsisy problema fa misy mpanenjika tokoa dia miomana ny lalan'ny Kaina lalan'ny religion ny Kaina religion zany ahoana ny fomba mpivavahany tafotoana mantsy zany Kaina tezitra rehefa ny religion ny arahanao dia tezitra ianao rehefa tsy atao zay tianao rehefa tsisy mankasitraka zay ataonao tafotoana lehizahy miezaka manao ny mety zany ny antsoina hoe religion fa ny lalan'ny Abela sea ny lalan'ny Abela relation fampihavana ny olona amin'Andriamanitra nankasitran'Andriamanitra i Abela satria niankina feno niankina tamin'Andriamanitra dia nanaraka zay nomanin'Andriamanitra izy zay ny dika ny fiainana kristianina ary rehefa tena iainanao ny lalan'ny Abela dia aza taitaitra mihitsy fa zay mpanaraka ny lalan'ny Kaina ny mpanaraka ny lalan'ny Kaina izay lazaiko anao fa mbola marobe ao am-piangonana aza taitaitra ianao raha misy mpanenjika ao jereo tsara mba tsy hisiko tenenana mihitsy ny fitondrantenanao fa aza mora kivy fa mbola mety misy betsaka manaraka ny lalan'ny Kaina fa anjaranao no mampijoro hoe zao re olona ny lalan'ny Abela kay ilay mahavonjy mahatonga antsika ho ankasitran'Andriamanitra ny lalan'ny Abela relation fampihavana fifandraisana miaraka amin'ilay Andriamanitra miankina sy manaraka feno izay nomanin'Andriamanitra zavatra farany teneniko anao mampieritreritra anao fotsiny tsy tenentsika iny verset iny hitanao ny fiainany Abela fohy ny fiainany nefa manan-danja mandrakizay manahoana raha ohatr'izay koa ny fiainantsika hitanao ny andrefesana ny fiainanao refesina amin'ny fiatraikan'ny fiainany ndrasany hoe refesina amin'ny alalan'ny fiatraikan'ny fiainany eo amin'ny tantara ny fiainan'ny olona anankiray ny fiatraikan'ny fiainanao eo amin'ny tantara zao ny voasoratra zany zao hoe teraka ianao tamin'ny 1900 firy ianao niteraka tamin'ny 52 dia raina ny tompo dia mety andao-tany ianao amin'ny 2052 zato taona ianao zany amin'izay tantara anankiray ny apetraka ao fa misy fiatraikany amin'ny tantara ve ny fisianao tetỳ ambony tany zay ny andrefesana hoe tena nisy dikany tokoa ve ny contine ny Abela fohy dia fohy ny fiainany fa mandrakizay ny fiatraikany tamin'ny fiainany misy fiatraikany mandrakizay manan-danja mandrakizay tiako menanao zany fanampy zany ndao tsika senao na firy taona ny ainantsika eto zay ny asantsika misy fiatraikany mandrakizay ve ny atao apetrao foana rakakaza ny fanontaniana zany isan'andro ina zao fiatraikany mandrakizay ty ataoko ty rehefa tsisy azan-danina lohan-doha be tena eo ianao dia mandany saina be amin'io andaniana vola be mahagaga nefa le izy
rehefa mivoaka ny WC dia lasa koa le izy. Ndraindraiky atsika sy tena mampiomehy mihitsy fa zany ny antony asantsika iainantsika mba hihinana pizza rehefa faravolana. Orsina sina mipetraka amin'ny mandrakizay amin'ny fihinanana an'izany. Orava sao amiko ny mpino miaina ny finoany a, ny dikan'izany hoe mpino miaina ny finoany tsy manao izay tiany fa mankatoa izay lazain'Andriamanitra amin'ny ataony rehetra. Zany ny dikany hoe mpino a miaina ny finoany. Ianao zany zao zany tsy hoe izay tianao fa faly ianao mankatoa izay lazain'Andriamanitra, izay ny pirofo fa mino an'Andriamanitra. Ilay Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tokoa ianao. Ny mpino miaina ny finoany tsy manao izay tiany fa mankatoa izay lazain'Andriamanitra amin'ny ataony rehetra. Tsy manao izay tiany fa mankatoa izay lazain'Andriamanitra amin'ny ataony rehetra. Ary ny olona ny mpino ankasitrahan'Andriamanitra, izay ny farany indrindra lazaiko anao, ny mpino ankasitrahan'Andriamanitra. Ny mpino miaina ny finoany a tsy olona manao izay tiany fa olona mankatoa izay lazain'Andriamanitra amin'ny ataony rehetra. Ary ny mpino miaina ankasitrahan'Andriamanitra, ny mpino marina ankasitrahan'Andriamanitra dia izay mametraka ny finoany amin'ny fanatom-panavotana nataon'i Jesosy. Ho hany lalam-pamonjena ho anazy. Ho anao verset, izay ve no heverinao koa fa hany lalam-pamonjena? Be da be ny olona resy lahatra angambo izy, endre Jesosy tompo mpamonjy, mpamonjy mihitsy zany Jesosy zany, fa manana mpamonjy hafa be da be koa izy, misy lalam-pamonjena hafa. Tsy ankasitrahan'Andriamanitra mihitsy raha vao ampirafesina amin'ny zavatra hafa kely akory. Ny antsoina hoe mpino marina ankasitrahan'Andriamanitra tafiditry ny lanitra zany dia izay mametraka ny finoany amin'ny fanatom-panavotana nataon'i Jesosy ho hany lalam-pamonjena ho anazy. Amin'izay mamarana an'izao tsika, manasa anao mihitsy aho hoe andao hisaina kelitsika, andao hiverina andinika. Azonao antoka ve fa ianao dia efa aliten'ny tompo hoe efa tafiditry ny lanitra, efa pono ny lanitra. Tsy arakaraky l'eritreretinao hoe satria izahay efa manao an'izao dia tokony ho izahay efa ho ankasitrahan'Andriamanitra. Raha mbola izay tena tsy ankasitrahan'Andriamanitra mihitsy ianao zany raha izay. Fa ny any ankasitrahan'ny tompo antsika hoe efa nandray an'i Jesosy ve ianao? Le ran'i Jesosy ve no ekenao fa manadio anao? Ary ny fiainanao ve fiainam-pankatoavana an'Andriamanitra? Fa izay ny dikany hoe mino an'i Jesosy tsika, miaina fiainam-pankatoavana. Farakitsika. Andriamanitra ray misaotra amin'ny anaran'i Jesosy izay, misaotra izay tompo ny amin'ity tantarany Kaina sy Abela ity, ny amin'ny Abela manokana izay nanome mbola mantondra hafatra tsara ny fiainany ho anay, manolotra eo anatrehanay, mampiseho anay ny lalam-pamonjena. Tompo, miasany anatinay rehetrarehetra mba tsisy diso paika izahay Jesosy. Mieritreritra hoe ankasitrahanao kay tena tsisy idirany mihitsy, ay tena akôte be ny fiainanay. Jesosy mifona aminao, raha ohatra ka mbola mino anao miaraka amina mino zavatra hafa koa izahay, eritreretinay fa mavonjy anay. Jesosy, voarainay tsara fa ny ranao no mamela heloka anay. Efa naray an'izany famelan-keloka izany koa ve izahay? Manontany anay an'izany mihitsy koa izany ianao ankehitriny. Tompo azavaony any anatinay rehetra. Arovo izahay mba tsy hidiran-doza, ahita loza fa mpanaraka ny lalan-kainy, mba tsy ho izany intsony diso hevitra amin'ny fanarahana anao, dia miezaka amin'ny herin'ny tenanay sy izay say-patatray. Aikay fiainam-pankatoavana amin'ny atsipirian'ilay andrasanao aminay. Saotra Jesosy, saotra ny amin'ny fanahinao masina miasa ny anatinay rehetra, manambara aminay hoe izao ny lalana, izao ny tokony atao, manambara aminay ny sitraponao atao amin'ity baiboly ity, dia tsy mikodidy eto ambony tany eto fotsiny izay miezaka mamantatra ny sitraponao eto, hoe akamatatra be ilay izy,
fa moe fambaranao aminay. Misaotra fa ny fanamasina koa miasa tsy anatinay anananay zany fiainam-pakatoavan'izany. Dia mandroso amin'izany zahay rehetrarehetra izay mpiaino an'ity radio voamasotiana ery tompo a. Naiza misy anay olona ankasitrahanao tokoa. Mankasitraka tompo dia hisaraka eto indray zahay dia amin'ny fiainana samy manana ny fiainana miandry azy daholo zahay miara-mivavaka izay tompo a. Tondra ny vesatra rehetrarehetra. Za Jesosy tsy mahalala ny rehetrarehetra fa samy manonona ny azy avokoa zahay rehetra zao. Mety any amin'ilay vesatry ny aretina, mety any amin'ilay vesatry ny fahadisom-panantenana, mety any amin'ilay vesatry ny tsy fahampiana samihafa, mety any amin'ilay vesatry ny fanenjehan'ny olona sy ny kasoparana ataon'ny olona. Andriamanitra, mahita an'izany ianao dia mamangy manokana, mampahery ny fona rehetra fa moa ianao Andriamanitra momba anay dia tsy irery zahay mandeha amin'ity lalana ity fa ianao eo. Ka raha ianao no momba anay, iza ny atohatra anay? Tao amin'izay tompo hanana izay fifandraisana matotra velona akaiky aminao, indrindra ao anatina fotoana sarotra, fa tsy hanadino anao koa amin'ny fotoana ny fahasoavana. Misaotra tompo fa miasa fanasitrana ianao, manome ny ilaina ianao, manome ny asa sahaza ianao, mandamina ny fifandraisana simba rehetra ianao. Misaotra tompo fa miay anay amin'ny atsipirian'ny fiainanay ianao. Andeha hody ampifaliana izay Jesosy. Ianao no tsenanay ny tokantrano any, na ohatrin'inona na ohatrin'inona na film ao an-trano ao. Sy ny zavatra manodidina ny mamaritra ny fifalinay fa ianao Andriamanitra. Misaotra fo vavolombelon'ny fahatsarana ny fisianay. Dia arovy izao fotoananay izao. Eo neto indray izay hianatra ny tantarany Enoka amin'ny heriny raha sitraka ao indrindra, ataonay amin'ny anaran'i Jesosy mivavaka. Amen. Amen.